Coucou daholo ny zanak'i Gasikara mbola avy e! Raikitra indray aloha ny tatasika miaraka amiko, somary elaela zao tsika tsisy tatasika tato a, ampitsika tatasika milay be indray androany, inona ary hoe izy raha fantatrareo ô? Loza. Asiantsika sivana indray rangahy le Big MJ sy Alain. Eto aloha dia hilaza ny tovovavy malagasy, mbola tsy reraka mihitsy ny miteny tovovavy malagasy fa indry a, mialohan'ny hidiran-dry ao an-tokantrano dia mila mafy toto ndry, ohatr'izao mahazo an'i Alain izao zao dia fijaliana mahazo an'azy, efa niteraka ray izy tary aloha dia nidona ny poteau dia izao indray izy niteraka ray ato amin'ny Big MJ dia mbola midona poteau ihany, ka ndry tsy maintsy sipa matanjaka ndry femme battante miditra ao an-tokantrano dia na ohatra ary sarahan'ny lehilahy ary dia tsy misy olana. Ho jerentsika anie ny commentaire rehetra rehetra ao mahakasika an'ilay izy, ny olona moa izany dia samy manana ny eritreriny daholo e, fa anjaran'izy roa ny mifampiresaka sy manao izay mampety an'azy raha ohatra ka hoe mbola miaraka izy, nefa izao ny zavatra misy ry zareo a, ny tanana zatra mivokona dia tsy hitsotra izany intsony, izay aloha, efa fomban-dehilahy no mitady vehivavy etsy sy eroa sady hoe fomban'ny lehilahy manam-bola mampiravady e. Dia rehefa zatra nijokojoko tary dia mijokojoko foana etsy sy eroa. Ka anjaran'ny vehivavy tsirairay ny mandinika an'ilay izy. Amin'ny ankapobeny ihany koa ilay sipa môlamôla. Ah! Vao mahita ry tovovavy hoe ve hoe lehilahy manam-bola na vehivavy hoe lehilahy tena manana tomobila dia ripaka be. Tadidio tsara anefa raha mbola vola ny masaka ao an-dohan'ny fitiavana fa tsy fitiavana, tsisy fitiavana maharitra izany eo. Ka noho izany an, Aza atao ao anatin'ny saina ny atao hoe vola aloha fa raha tena fitiavana n'inon'inona zava-mitranga tsy ho tafasaraka izany olona andry mpivady. Andao ary ho vakintsika ary ny commentaire ny olona rehetra rehetra e! Dia ho hitantsika rehetra rehetra hoe ohatry ny ahoana fa haka lesona isika any amin'ny farany hoe inona izany no tokony ataontsika. Ho vakintsika ilay izy ary le dia teny frantsay be koa ity. Dia malagasy koa moa izany efa ampiana teniteny frantsay sy karazana ilay izy. Andao ary ho vakintsika e! Alain Nussbaum sache ma belle que ce n'est pas une échec. Au contraire, l'échec serait de rester dans une table tout en sachant que le respect est le plus servi. Prends soin de toi et de tes enfants, car ce sont eux l'amour inconditionnel. Zany zaniko. Anjaran'ny tsirairay mandinika. Vakintsika indray ny commentaire manaraka mbola teny frantsay ity zavatra ity. Nouvelle chemin, nouvelle chemin, nefa fiancé parfait toeran'ny aina tsy miala. Izy ity manoratra ity, i Harena Soa no manoratra an'ilay izy. Dia mbola miteny frantsay ihany ny eto ambany. Courage maman, tu mérites mille fois mieux la femme magnifique et formidable maman que tu es. Zay zany. Anjaran'ny Alain mandinika ilay izy raha mety aminazy ilay izy na tsia. Jerentsika indray ny commentaire manaraka hoe ohatry ny ahoana izy ao. Amin'ny ankapobeny aloha zareo tena na sipa raha zareo tena hoe rehefa misaraka izany tena mafy a. Fa arakaraky ny mivady sy ny anona indray moa izany sarotra, mafy izany misaraka izany satria efa nandalovan'ny tena. Hovakintsika indray ny commentaire manaraka e. Le ty le malagasy koa rangahy teny frantsay daholo koa ny ato dia tena nefa tsy mahay mamaky teny frantsay sady olona tsy nianatra tsy sarotra be. Aleo tonga rangahy dia atao amin'ity teny gasy e. Ity izao misy teny gasy anankiray dia hoe vamba i tonton. Ha! Dia ahoana izany ra tonton? Vamba be hono izany tonton an! Dia ny commentaire manaraka indray ato, commentaire an'i Tsiky dia hoe fa ahoana e? Mba mifanaraka tsara aloha ry reto a! Fa ilay hiverina ity sakafy an'izany ho vadin'i Big amin'ity vaovao eo indray anie ka mbola raharaha manga e! Dia ho an'ilay mpankafy an'i Big MJ izany izay raha ohatran'ilay tamin'ny resaka Arna teo izany hoe raha vao ohatra hoe misaraka izany ry zareo dia eo indray aloha ny mpankafy rehetra rehetra aloha mihanahana hoe le dia tsy izay izany hankafy an'ity olona vaovao ity. Izao indray izao hisaraka indray lery dia tsy maintsy haka vady indray izy izao dia mety hanao ahoana indray ny toetran'ilay mpankafy. Ka ilay mpankafy koa ange indraindray ohatran'ny tena misy tsy mazava mihitsy indraindray. Nefa na izany na tsy izany ary Amin'ny maha fomba malagasy antsika aloha ilay hoe mbola fiainantsika malagasy eto ilay miovaova be sarotra sady tsy dia tsara loatra ilay izy fa arakaraky ny mpivady ihany io e, arakaraky ny olona. Ato amin'indray ho jerentsika ny commentaire-n'i Mamy Mamy. Ka izany nge ho ahy e, za zao tena sahirana mihitsy vao nanadino an'i Arna. Dia izao indray karakory anadinoana an'i Alain Bell. Mba mivoleza anao Big MD hein, mijaly zahay mpankafy e. Enga anie mba ho hita amin'ny bika amin'ity commentaire. Dia manaraka indray commentaire. Problème hafa koa nenao. Ka ato koa moa zany indraindray ohatran'ny lasa mila ady koa. Le olona dia lasa mifampiady ato anaty commentaire ato nefa fiainan'olona ary ilay izy dia lasa ianao ma ianao indray no lasa miady. Ah manaraka indray ary za tsy hisoloky vady io mihitsy aleoko miaritra na miverina amin'ny taloha angaha. Hum. Asakasaky ny sasantsasany indray io moa izany. Oui, tsy mahazo misolo intsony fa efa reo ihany ny ihany e. Enga anie. Nefa zareo sarotra be izany a. Sarotra be hoe ianao efa nahalala hoe olona efa nampirafy anao izy izao ny ataony ary ambadika ary dia possible mbola hino anazy ihany ve ianao? Fa io aloha arakaraky ny olona anankiroa ihany io e. Raha ohatra izy moa ka hoe mbola tia anazy tsy maninona izany fa afaka hoe mifampiresaka indray izy sy ny anona fa raha ohatra moa ka hoe efa leo be sy anona dia saraka tanteraka ohatra mandreraka be ilay izy. Hovakintsika indray ary ny commentaire manaraka e. Izay mihira hoe anjaranao koa mitomany latorinao koa mitomany e. Paozin'i Sandra mijery ndry misolo vady impiry vao ho afa-po? Zay. Mahagaga mihitsy ka. Tsy hay hoe misolo vady impiry ilay olombelona zay vao afa-po. Nefa ny eo ihany nge ny eo e. Ny zavatra tsy fantatr'ilay olombelona dia ilay any aoriana any. Tsy maintsy ho antitra ange tsika mianakavy e. Tsy maintsy ho antitra foana, tsy maintsy hiroraka be ity, tsy maintsy halazo ny bibity. Dia nefa mahagaga fa dia araraotina amin'ny resaka revy sy hadalana ilay izy. Raha ohatra ange mba hiainana amin'ny hoe zavatra fiainana tsotra ilay izy miaraka amin'ny vady ao ianao mankafy amin'ny rehetra rehetra dia tsy maninona fa raha hoe raha atao zavatra tafahoatra loatra dia mampalahelo io. Vakintsika ny commentaire manaraka any Ikala Rose ny ato. Fa angaha moa tsy ankizin'i Fleurido? Fleurido, io izany Fleurido. Sipan'i César lasa sipa lasa big MJ. Hay! Sipan'i César taloha izany ilay i Gomez Gomez ito raha ny fahalalako anazy a. Dia mba miala atsy izany dia mifindra atsy e, izay izany ilay ataon'ilay olombelona koa. Tsy mazava mihitsy. Miala an'Ankatso dia Ambodidebina hozy ilay fitenenana. Tsy mety reraka mihitsy ny sipa tsy manenjika bandy mpanambola ve ny lehilahy koa tsy mitady lavaka hidirana etsy sy eroa. Nefa ry zareo dia manam-petra daholo ny zava-drehetra. Izay no tadidio any an-tsain'ny zavatra tsy fantatry ny olona rehetra rehetra dia manam-petra daholo ny zavatra rehetra rehetra. Raha tsara ny ataonao androany, valy tsara io androany, na afaka herintaona na 2 taona, afaka 10 taona. Ratsy ny ataonao androany tsy maintsy hivaly aminao iny ratsy nataonao iny. Hovakintsika indray ary ny commentaire manaraka. Ilay sipa bigy tiany tenenina hoe maditra miaraka amin'ny star fa tsy Alain mamaly hoe izany. Sipan'i César, sipan'i Anicet mpanao baolina. Ah! Miala amin'i César izany dia miditra Anicet dia miditra inona indray koa ry kala Gomez. Gahita e! Tena tsy matotra mihitsy Big MJ ity ka. Hum, iza no manoratra an'izay? I Angela Delfiliana manoratra an'ilay izy. Ilay sipa koa nge voay be e! Hoy izy Anjali. Raisiko raikitra nge mifozana. Ny lehilahy, ny sipa lasa voay be, ny lehilahy lasa tsy matotra. Ka io na lehilahy na vehivavy a, rehefa hoe manana olona anankiray ianao mitia anao mankafy anao dia mba ankafizo ilay izy e. Fa tsy hoe ndeha haka ary foana dia lasa mandreraka. Zao zao voapetaka voa irery. Efa hatramin'izay aloha e. Tamin'izy mbola tsy nalaza dia efa zao foana. Nisy vehivavy manja kely izay koa aza efa niaraka taminy tena teny Ambodivona Ambohimanarina tamin'izay tamin'izany fotoana izany. Hum, aiza ianao ry Big MJ a? Or sipana Ambohimanarina sy sipana Ambodivona nahazaka sipa manja be izany lery. Ary misy maharaka fiainan'olona efa tamin'izany fotoana izany koa ato a. Tena mandravarava mihitsy koa izany sipa izany. Fa ny alahelon'ny tompom-bady tsy ho zakany velively. 99 pour cent no azy fa ilay iray tsy ho zakany e. Na lehilahy na vehivavy rehefa mampirafy dia ratsy daholo. Ny lehilahy rehefa hoe manambady dia mila manaja ny vadiny. Ary ny vehivavy rehefa mahafantatra hoe olona manambady ity miaraka amiko ity dia diso ndry izay ry sipa kely a. Raha vao fantatry ndry hoe manambady izy dia elao tany. Ary tena marina fa tsy ho zaka ndry ny alahelon'ny tompom-bady na ny alahelon'ny zanaka iny indray andro any. Rehefa fantatry ndry izy ka mandainga foana lery hoe tsy manambady, elao tany. Tsy haka vady an-dry zany nge io lehilahy io raha ohatra ka mivady ny ary ankafiziny nefa ndry manala azy e. Manala azy fotsiny, lely fotsiny mahafinaritra an'i leroa fa tsy inona akory. Hovakintsika indray ny commentaire manaraka. Lehilahy galifantsy. Zava-marina izany ka. Sa tsy lehilahy galifantsy? Anjaran'ny tsirairay izany no mandinika. Izay mihira hoe anjaranao koa mitomany fa torinao koa mitomany e. Tsy angery Miami koa anao Big e. Marina e. Veloma hatreo za- veloma hatreo zany Amerika ry Big a. Tsy mankany Amerika intsony satria tsinona efa efa hoe hisaraka izy sy ny Amerikana. Hum. Dia izay re mampalahelo, ny an'olombelona ilay resaka ivelany fotsiny mahafinaritra ny olombelona fa tsy mampiditra ilay zavatra iainany any anatiny any. Izay nafafinao ihany no jinjainao, aza mitretre e. Ee, izay aloha. Efa sasatra tody amin-draha manitsy ity madama oa e. Zany koa zany. Mahita lazaina daholo koa nge le mpanao commentaire e. Tsy lainganao oa e, aza mahavohovy ny angady. Tena avohovy tokoa zany tato ny angady. Feno fitaka ny tany. Iza manoratra an'izany? Ka lasa mbay. Aza ampidirina amin'izany ary na. Mbola misy resaka arina koa ato amin'ny Hum dia inona koa no idirako? Tsisy idirako. Hitanareo izao, lasa variana mifampiady indray izany ilay olona ato amin'ny Facebook eto. Ry Big MJ no misaraka, no miady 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 mivady, dia ny olona ato anaty commentaire ilay mpankafy indray no miady mifanao inona moa izany? Mifanao taim-bava ato anaty commentaire. Mahita lazaina ilay olombelona ka. Hovakintsika indray izany ny commentaire manaraka, aiza ilay izy mba misy, ilay izy koa moa izany samy misy miteny frantsay mba atao fiteny gasy mazava be ilay izy ry zareo dia mba moramora vakiana fa teny frantsay ny tena tsy dia mahay mamaky teny frantsay loatra. Misy hiran'i Dylan hiboaka izay ato ô, Radio Babaky ny lohateny, tandremo sao variana fa tsara be io a! Zany zao tsy any anaty lisitra akory le izy ka zay moa zany samy manana mahafinaritra anazy, nen'olona ato miady hevitra resaka arina sy big MJ a, ato ndray manao resaka dilin ndray ny sasany ato, de nisy invité koa i le mandesa cahier 100 page hitantaraiko azy, FBT manko maro be diploma sy FBI, zay ko. Samy milaza izay tiany lazaina daholo na adala na hendry dia efa eo koa izany ny olona rehetra rehetra dia mba eo daholo. Nga hita e! Oh courage lahy e! Itsarapay no fitiavanao tsy mendrika ampijaly lahy e! Ry Bix tonga saigny atao koa l'homme sont ainsi même si tu donnes tout l'or du monde il veut encore des diamants courage ka zay na omenao volamena beretonina be ara ry lerony dia tsy maintsy hitady foana etsy sy eroa hoe tena mbola ry rangahy mbola misy diamondra milay be ah dia efa toetra ratsin'ny lehilahy izany atao hoe misolo vehivavy izany fa ny vehivavy no mila mandefitra rehefa tena mafy loatra moa ilay izy atao akory fa dia efa miala ndry e rehefa tsy mahazaka e mafy aloha izany fampirafesana izany izaho miresaka aminareo dia mahatsapa sy maharary niharan'izany fampirafesana izany fa tena mafy. Milentika ao anatin'ny fon'ny tena mihitsy hoe tena mafy amiko izany hoe miharan'ny fampirafesana. Nefa tsy maintsy zakaina ilay izy sady satria izay ilay atao hoe lalam-piainana. Aza tsaraina ohatr'izany kosa izahay lehilahy rehetra e! Samy manana fitaizan'ny ray aman-dreniny avokoa. Nisy narary fo. Iza no nanoratra an'iny? Rina. Monsieur Rina zany narary fo be izy. Eny e, aleo hazava ny resaka fa tsy voatery hoe ny lehilahy rehetra akory no atao hoe ratsy loha. Raha misy lehilahy hoe 10% dia iny no azo lazaina hoe tsara fanahy. Misy ny lehilahy tena tia tokantrano, manaja vady aman-janaka, tia ankizy, tia zanaka fa vitsy izy ireny ary vitsy an'isa. Fa any andro tokony dia alika daholo manao saina biby daholo. Hum. Ny lehilahinareo ngamba zany adalam-body zany fa tsy nenay. Romotra daholo indray ry lerony. Iza nanoratra an'ity? Monsieur Niza nanoratra an'izany. Trop raiky zany e, diamond. Diamondra koa sady mitady diamondra etsy sy eroa. Anao zany maro lehilahy dia mampihafy aby zareo. Anao donc problème. Problème matoa ialao jiaby mampirafy. Rehefa hoe mampirafy dia mampirafy izany fa tsisy an'izany e. Mahazo resaka moa anao rehefa tsy mahazo anao mipetraha. Je dis les hommes sans expectation fa tsy mid fa tsy midika lehilahy maro na zay ampirafesiny. Raikitra indray ato ny ady. Fa mahazo indray ady tsy azonao ve koa rangahy izay tiako tenenina? Shh, nga hita e. Famaly fotsiny ato nefa tsy sady tsy mihaona. Raha ohatra ka te hifamaly dia any an-trano any nareo hifamaly fa tsy eto amin'ny Facebook. Ka maro eky izy nandalo anao tao zao matoa anao misy mi-insiste be. Pense que tu veux hita fa compte fako. Pouf! Les hommes hono vakiana fotsiny. Miakatra afo be ry lerony. Tezitra koa zany ny lehilahy sasany fa tsy hay aloha hoe le lehilahy milaza fa mody anjely be mi-commentaire ito dia tsy hay hoe mba manaja vady aman-janany sy manaja ny sipa ve izy any ambadika any sa mody ato anaty commentaire any big MJ ato lery iny mody hendry be eo. Zay mantsy ny fomban-dry lerony. Rehefa eo imason'ny vadiny izy mody hendry be, mody anjely be vao mivoaka ny trano ah! Miaraka amin'ny bozy, miaraka amin'ny ketaka, miaraka amin'ny rasoa, miaraka amin'ny tsy hay intsony. Mody ao an-trano dia mody hoe reraka akia neny a! Nefa reraka avy nilely tetsy sy eroa. Ah! Oh! Courage lahy e! Itsara-panao sy fitiavanao tsy mendrika mijaly lahy e! Big tsy tonga saigny amin'ny tô. Tsy mety tonga saina mihitsy le big big. Si tu tu n'as rien faire avec ce mec, avec ce mec courage. Fomba lehilahy manambola mampijaly vady e. Mbola misy manao resaka mampime aina ato amin'ilay commentaire ato rangahy. Ah, ny olona rehefa marary fo mbola misy manao resaka mananihany. Fa ilay sipa kely amin'izao koa tena misy foza orana voaozona mihitsy ka. Efa hita izao fa vadin'olona ve rangahy mbola hivaly amin'ny taranakareo anie io ay, ilay lehilahy moa izany efa pouf. Dia marina mihitsy izany. Mba ok izay ry sipa kely a, mbola averiko ihany, rehefa fantatry ndry fa olona manambady aman-janaka dia elao tany, tsisy tombotsoa ho an-dry mihitsy na ho an-dry na le vadin'olona, le lehilahy miaraka amin-dry tsisy tombotsoa ho an-dry izany, ny vadiny tsy tsy elany ary ndry dia ho simba ny ho avin-dry. Raha hoe voafitaka moa ndry ka hoe tsy fantatry ndry hoe efa manambady izy dia iny tsy manina fa rehefa fantatry ndry hoe manambady dia elao tany fa tsisy tombotsoa izany io. Dia efa ho tapitapitra ny commentaire antsika ato ry zareo a. Mankasitraka anareo rehetra rehetra manaraka ny vidéo antsika hatramin'ny farany a. Dia misaotra anareo rehetra rehetra ihany koa amin'ny fanarahana ny pejintsika. Ho anareo izay manana vaovao tiana ho apetraka any amin'ny YouTube dia apetrao ilay izy fa tsisy olana, afaka partager-ko any na hoe alefa Instagram sy TikTok dia apetrao. Misy lien-na site web ihany koa io ho anareo raha toa ka hoe te hi-partage zavatra vaovao any amin'ny site web, afaka apetrakareo aty dia ho partager-ko any amin'ny site web ny mombamomba anareo raha tianareo alefa any. Inona indray ity farany ambany ity? Faly e! Inona ity kevokevoka ery big be. Teo nangataka tamin'i Jesosy hoe ataovy tena ho lasa vadiny. Lainga indray izany Jesosy a! Reraka be izay mitondra am-bavaka an'i Big. Nefa kay tena garçon gourmand be, mandreraka be. Ry zareo a, tena mahagaga tokoa. Tamin'ny taona 2021, Big MJ zany a, tena nangataka nivavaka be nanao publication tato amin'ny Facebook-ny mihitsy izy tamin'io hoe hoe mangataka amin'ny Tompo fa mba te hahazo vady tsara. Inona tokoa izy fa hoe tanteraka ny anazy sy Alain. Afaka roa taona teo aoriana dia nefa izao indray lasa mandeha mampirafy, mirevy sy milely ary ambadika ary. Oh! Nga hita e! Io moa izany dia ny zavatra hita masontsika ny hitsarantsika fa izany hoe irariana fotsiny enga anie mba hilamina tsara izy anankiroa satria ilay zazakely no mampalahelo ihany koa noho izay zavatra izay satria ilay zaza isan'andro hoe tsy publicité isaky ny anona. Mba mila ferana ihany koa ilay zavatra zaraina ato amin'ny Facebook indrindra fa ny fiainana any an-tokantrano any satria ny olona rehetra rehetra koa mba manitatra an'izao rehetra rehetra izao fa tsara mba afenimpenina ihany koa ilay izy raha azo atao. Dia anjaran'ny tsirairay no mandinika anazy. Ity no ity resaka farany ity. Sady mbola alain-dry alika vidéo ihany dia avoakany avy eo hanakorontanana fiainan'olona. Ka io anie raha ohatra ka hoe ny eto amintsika malagasy anie izao mbola tsisy ilay paparazzi e. Ny olo-malaza any amin'ny tany mandroso izao ianao vao mivoaka ianao hoe olo-malaza dia efa be dia be ny paparazzi manenjika anao. Fa eto amintsika gasy mba mahafinaritra mbola tsisy an'ilay izy dia mba hoe mba milamindamina kokoa ny fiainan'ny mpanakanto eto amintsika. Fa raha misy an'ireny angamba dia tena be dia be mihitsy ny vaovao resaka réseaux sociaux. Tokony mba ampiana an'ireny koa angamba dia mba mifosafosa daholo tsika rehetra sa ahoana fahitanareo anazy? Mba tsara ihany ampiana an'ilay paparazzi mandehandeha. Tena manao hoa. Ireny ilay hoe mihetsiketsika be. Ilay foza mikaoka izao amin'izany. Hitan'i Laona te hiasa fa te fa te ho sasa te ho star amin'ny volan'ny vadin'olona dia manao foana ny farany. Ary tena miseho ho azy fa nandakatra an'io madama io. Ah! Ity aky izany mihitsy tena honneur andreo, izany hoe mangala-badin'olona izany. Ah! Sady mandreraka no mampalahelo. Fa amin'ny ankapobeny aloha ry zareo tena hoe ilay maka vadin'olona tsy tsara fa ratsy. Na lehilahy na vehivavy dia tsy tokony hanao an'izay mihitsy. Izay ry zareo ilay izy a. Madama io tsy perte fa manana maha izy azy. Ilay zaza zatra azy roa no mampalahelo be fa very aloha big MJ hiala amin'i madama io. Hum. Amin'ny ankapobeny aloha hitako hoe hitako matoa izay ny lehilahy hoe misy fiovana sy misy fivoarana izy izay an, dia matetika tsy maintsy misy vehivavy mampihetsika anazy, mampivoatra anazy. Raha mijery ianareo an, ny tompon'ny Facebook ilay iza iza moa anaran'ilay tompon'ilay Facebook? Mark, izy efa nilaza an'izay mihitsy. Raha ohatra ianao ka variana mitady vehivavy etsy sy eroa dia amin'ny tadidio tsara fa lany amin'iny ny volanao sy ny fotoananao. Fa raha vehivavy anankiray no ifantohanao, iny vehivavy io no hiezaka hifanampy sy hifanohana aminao amin'ny fiainana ary dia marina izany. Ny vehivavy dia marani-tsaina kokoa miohatra amin'ny lehilahy. Izay no mampatonga vehivavy hoe latsaka ny taonan'ny vehivavy miohatra amin'ny lehilahy satria ny vehivavy be dia be ny zavatra anatin'ny sain'ny vehivavy eo rehefa mijery zavatra. Fa ny lehilahy rehefa mijery zavatra dia zavatra anankiray hita voamaso be any iny ihany ny zavatra masaka ao an-dohany. Hilaza ohatra anankiray aminareo za an, ny any amin'ny tany sinoa dia tena mikoizan'ny mpampiasa mihitsy fa ny vehivavy no mahavita asa betsaka indrindra sy marani-tsaina kokoa miohatra amin'ny lehilahy. Dia tsy ny vehivavy sinoa ihany fa ny eran-tany. Asa raha ma- lehilahy manambady dia maha remarque an'izany fa raha lehilahy mbola tsy manambady dia eo aloha mbola mbola tsy mahalala an'izay. Fa raha vehivavy ho jerentsika fotsiny ny fiainan-tokantrano, madama rehefa mandray karama tsy maintsy ao an-tsain'i madama aloha hoe aiza ny écolage-n'ny mpianatra, aiza ny akanjo, aiza ny kiraron'ankizy, aiza ny sakafo isan'andro kenonkenona, rano, jiro, ny rehetra, ny vehivavy daholo miketrika an'izay fa ny lehilahy manome vola indray mandeha dia izy efa narahanao any ramatoa. Izay fotsiny fantatry ny lehilahy. Raha tsy ampy ilay izy dia raikitra ny ady mivady efa natao tena aiza ny vola. Dia eo indray raikitra ny ady eo. Ka izay. Nefa raha ohatra ka lehilahy hoe mipetra-drery dia eo ny lehilahy eo vao tonga saina hoe tena niady mafy ramatoa. Amin'ny ankapobeny dia ny vehivavy marani-tsaina sy be filirindrina, izay mahatonga ny vehivavy le be kritika sy ananona be rehefa hoe rehefa mividy zavatra na hoe ao an-tokantrano na rehefa satria efa izay mihitsy no mampiavaka ny vehivavy amin'ny lehilahy. Dia izay zareo vaovao antsika androany an, mankasitraka anareo manaraka rehetra rehetra ny vidéo antsika fa mbola betsaka ny tiana ho zaraina fa izay aloha ny androany dia mandra-pihaona indray ary ô. Bye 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 bye.